tena mila finday vavao. Ila zaka ny hevitry parsi. Rentré Orange zao e. Orange Rice vavao. Orange Rice 32. Smartphone ansonany e. Miaraka amin'ny coque cadeau. Miaraka protège écran. SMS 50 minutes. Makany amin'ny Orange. Ary internet 500 mégaoctets. Surfer amin'ny live. 159 000 ariary TTC fosiny Orange Rice 32.